Moramanga, tanànan'ny tolom-pahafahana ho an'ny fahaleovantena. Tanàna manamarika ny fitiavan-tanindrazana aty amin'ny taona 2013. Mbola afaka hiteny ve isika, hoy ny kandida Hajo Andrianainarivelo, fa hametraka lova tsara ho an'ny taranaka any aoriana, araka ilay hiram-pitolomana hoe lova soa no navelan'ny razana taloha? Tsy marina, hoy izy, ny filazana fa efa nahantra hatrizay ny gasy. Fanaovana tsinontsinona ny Malagasy izany, fialana andraikitra izany, fatahorana adidy izany, tsy fahalalana ny tantaran'i Madagasikara izany no tsiriritin'ny olona ity firenena ity. Mety tsy teraka tamin'izany ny olona sasany dia miteny hoe aa efa nahantra foana ny gasy hatramin'izay. Tsy nahantra izany ny gasy fa nampahantrana. Tandremo, hoy ny kandida Hajo Andrianainarivelo, diniho tsara hoe iza no ambadiky ny kandida sasany. Tsy tsangan'olona no fidiana fa hevitra sy foto-kevitra ho entina hampandroso ny firenena. Ka dia miantso antsika koa mba handinika tsara, mba hanadihady tsara iza marina moa ny ao aorianan'ireo olona ireo, ohatran'le mijery eny amin'ny stade ireny, le mandoa billet no mody makeo aloha eo fa ny tsy mpandoa billet migrobaka retraretra misisika ao aoriana ao. Ka ny firenentsika tsy mety tsika mpanao migrobaka. Raha ohatra manana fitiavana marina an'ity firenena ity dia samy mijoro dia mampiseho ny hoe reo ny hiaraka amiko, reo ny hitantana ny firenena hiaraka aminareo Malagasy fa tsy hoe aa tsisy za ihany ny eo fa ho hita eo rehefa lany dia tonga daholo indray ny migrobaka retraretra. Zay ny fanovana tsy maintsy atao teto amin'ny firenena. Tonga maro tao Mahitsy ireo ben'ny tanàna mpanohana ny kandida Hajo Andrianainarivelo, tsy mba niavokavona fa nijoro tamin'ny heviny na betsaka aza ny fanenjehana sy teritery nahazo azy ireo. Aoka isika tsy hanaiky hozarazaraina noho ny hevitra sy ny fiaviana, hoy ny kandida Hajo Andrianainarivelo. Efa mahaleo tena ny Malagasy, tsy mila colon gasy tsony aho manomboka izao fa ny zanaka Malagasy dia afaka hitondra ary afaka mitantana an'ity firenena ity ary tokony hitovy ny vitan'ny zanaka Malagasy amin'izany fitantanana firenena izany. Zay ny tolona tsy maintsy ataontsika. Nangataka fahefana tamin'ny mponin'i Marovatana ny kandida Hajo Andrianainarivelo. Fa 25 ny volana oktobra kosa mba anjarako indray ny mangataka aminareo any aminareo ny fahefana. Ka raha sitrakareo, raha telinareo, mba mangataka kosa i Hajo mba any amin'ilay fahefana any aminareo, arotsay vato faha enina any Hajo fa 25 ny volana oktobra ho avy izao.